antsika rehetra indray tatrao fotoana manokana izay iarahantsika amin'ny ty herinandro izay nijerena manokana ny lohahevitra izay ampaherezana andreo izay tratrandratra-piainana hoe aoka izay ny herisetra, aoka izay ny herisetra. Hiezaka ifampahery isika, niezaka fanome torohevitra ary androany isika dia hijery manokana indray lohahevitra manokana. Raha mijery ny vaovao maneran-tany isika eo amin'ny tambanjotra serasera dia hita fa mirongatra ny herisetra. Vao manokatra vaovao ianao na mijery ao amin'ny fahitalavitra na Facebook dia mahita fa hoe misy zaza voaolana, misy zaza tsy hita, misy vehivavy voaolana, misy lehilahy ampijaliany vadiny. Izany rehetrarehetra izany ny hita ao anatin'io tambajotra serasera io ary izay indrindra no antony tanterantsika an'izao lahadinika izao hoe efa ampy izay. Marina tokoa fa efa voasoratra mialoha ao amin'ny Timoty 2:7 ka hatramin'ny 7 hoe fa aoka ho fantatrareo izao fa any am-parany any dia hisy andro mahory fa ny olona ho tia tena, ho tia vola, ho mpandoka tena, mpiavonavina, miteny ratsy, tsy manora esireny, tsy misaotra, tsy manaja izay masina, tsy manam-pitiavana, manontolo fo, mpanendrikendrika, tsy manompo lozabe, tsy tiany tsara, mpamadika, kiriana, mpieboebo, tia fafinaretana mihoatra noho ny fitiavana an'Andriamanitra, manana ny endriky ny toe-mpanaraka an'Andriamanitra nefa mandany heriny, entiny filana maro, mianatra mandrakariva nefa tsy mahatratra ny fahalalana ny marina, efa voasoratra izany. Kanefa tonga ny fotoana ankehitriny izay anasako anao, aoka izay ny herisetra. Raha tiantsika no anisan'ny fitaovana eo am-pelantanan'Andriamanitra, hahatonga ny hafa, hahatonga ny manodidina anao hahatsapa fiadanam-po, izay fiadanam-po efa anananao dia izao, ndao hifanome tanana isika. Manasa anao ary fa hiaraka hivavaka isika. Rainay izay any an-danitro, misaotra anao satria afaka tanterana izao programa manokana izay ahafahanay mifampahery, ahafahanay miaraka mizotra ho any amin'ny famonjena eo tongotrao Jesosy Kristy. Satria ianao rery ihany no vahaolan'ny zavatra rehetra ary ny fiarahana aminao rery ihany no ahitana ny tena vahaolana mahomby sy maharitra. Koa omeo ny fanahy avy aminao ary izay tsirairay avy, hatakaranay ny sitraponao eo amin'ny fiainanay, hahatonga anay ho fantsipitahiana ho an'ny hafa ary hahatonga ny hafa ihany koa izay miaina ao anatin'ny ratra-piainana hanao fanandramana miaraka aminao ary ame aminao ny vesatry ny fiainana rehetra eo aminy azahoany fiadanam-po amin'ny firaisana aminao. Dia ny sitraponao no tanteraka amin'ny fiainanay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Hitantsika teto nandritra ny ty herinandro ity ny hoe mila tena ilaina ny manangana ekipa nampitarika vonona iaino hampahery ireo olona izay ao anatin'ny ratra-piainana. Faharoa isika dia nahita ny hoe mila mahatakatra hoe inona ny sakana mety hisy eo amin'ny fiainan'ireo olona izay niaran'ny herisetra. Ary omaly isika dia naheno ny mahakasika hoe raha tiantsika ny hanampy an'ireny olona voan'ny ratra-piainana ireny dia izao mila miaino ampalianana isika. Androany indray isika izany dia hijery teboka vaovao dia hoe mila mahatana tsy ambaratelo isika. Mila mahatana tsy ambaratelo isika. Satria matoa ianao izany, misy olona anankiray manantona anao hiresaka aminao dia izao fidina manokana ianao izany amin'izany iraka izany. Tadidio fa ny fahafahan'ny olona anankiray hamboraka ny ao anatiny amin'ny olona anankiray dia tena fahezaka ngeza be izany. Tena efa nisy dingana ngeza be tao anatin'ilay niara-ny herisetra
fananany faniriana te hiala ao anatin'izany ratra ao anatin'izany. Dia ianao no novidiny hanampy azy. Dikan'izay tena ilaina zany ny mahatana tsiambaratelo. Ny fahaizana miaino no teboka sarotra indrindra amin'ny sehatra ny fifandraisana. Ny fahaizana miaino dia tsy mitaky mari-pahaizana ambony zany, fa kosa tena mila fahaizana ny mahay miaino. Tena mila finiavana ao anatin'ny olona novidiana manokana hiaino. Ary mila manana faharetana ny olona tsongaina manokana tahaka izany. Araka ity sary kely izay aseho eto ity dia izao: handrafitra zavatra simba ianao, hamerina zavatra anankiray amin'ny toerany ianao, ary mety misy zavatra anankiray efa tsy hita efa ela, fa ianao no hanampy anazy mba hahatonga anazy hiverina amin'ny laoniny indray ilay zavatra efa potika, ilay zavatra efa naratra, ilay zavatra efa tsy hita teo intsony. Izao no voalazan'ny Salamo 139:9 hoe: hanome saina anao sy hampianatra anao aho izay lalaka alehanao. Hitsinjo anao ny masoko ka hanolo-tsaina anao aho. Jehovah no miteny izany aminao. Satria ao anatin'ity trano anankiray izay mety efa simba ny rindrina amin'ilay trano, mety efa tsy hita hojerena intsony ilay trano, dia izao ianao no novidiana manokana hanamboatra an'izany toerana izany mba ho toerana mahafinaritra na dia eo ara ilay ratra. Hanampy ilay olona ianao mba hahita fa ao ambadika n'io zavatra ratsy hitan'io dia misy fanantenana mbola azo antenaina sy avaozina indray. Ka misy matoky fa ity programa izay natao teto ity dia voalohany indrindra aloha afaka ny hanampy an'ireo olona izay nanana ratra, fa eo Jesosy vonona ny hanampy anao izy, hanafaka anao izy. Ary eo ihany koa Jesosy haniraka olona azo antoka ahafahanao hanampy anao hijoro indray eo amin'ny toe-javatra izay misy anao io. Ny atao hoe mahatana tsiambaratelo, raha ilay resaka andresantsika teo izany dia izao hoe ny atao hoe olona manana mahatana tsiambaratelo izany dia olona manana fahaizana miaino. Olona miaino sy mahazo izany ary mitazona izany tsiambaratelo izany. Miaino tsy misy hevitra mibahana mialoha ao anatiny. Rehefa misy olona mitantara zavatra aminao izany dia tsy mitsara, tonga dia ny fitsaranao no teneninao avy hatrany. Fa olona mahay miaino misaina tsara, tsy ampitsaratsarana, dia hitanao fa izy voka lehibe eo amin'ny olona izay miaino anao izany zavatra miresaka aminao izany fihetsika ataonao izany. Olona mahay miaino sy maniry hanampy, ary miaino nefa tsy mifosafosa na mamadika amin'ny fitokisan'ilay olona niara-ny herisetra. Io zany tena teboka mila jerena mihitsy io zavatra io, satria amin'izao fotoana izao dia betsaka ny olona izay miaina ao anatin'ny efa voan'ny ratram-piainana. Ka raha ianao no aton'ny olona anankiray no heveriny mba hoe hanampy anazy kanefa ny mifanohatra amin'izay no ataonao, dia tady idio fa ianao no simba voalohany amin'ny zavatra nataonao. Satria isika dia nataon'Andriamanitra hifanampy eo amin'ny fiainana izany. Mila rehefa maheno ianao izany zavatra anankiray dia izao tady idio fa tehiteny zavatra hafa aminao Andriamanitra momba ny fiainanao.
Tia hanampy anao Andriamanitra amin'ny toe-javatra trehanao ihany koa. Ka iny olona mitantara aminao iny dia fomba anankiray iny mety hanafahana anao mety hanampy anao ihany koa. Ao anatin'izay ny zavatra mety iseho rehefa tsy misy miaino ilay olona manana ratra zany dia izao mety misy trangan-javatra iseho eo amin'ny fiainany. Ny dona mahazo ny olona anankiray dia misy fiantraikany eo amin'ny fomba fisainany avy hatrany. Ary hitarika azy na zany ilay izy hitarika anazy hiotra eo amin'ny fiainany na hitarika anazy hivary lavo izany dia tsy raharahany tenany izy dia mitarika ho any amin'ny fanomban'ny tenany izany zavatra izany. Ahoana ny fisehoan'ilay izy? Miezaka mamono heritreritra tsotra izao izy. Mamono heritreritra izy dia any amin'ny zava-mahadomely izy mandeha. Mamono heritreritra izy dia toaka no hosotroiny. Tadidio anefany fa raha ao anatin'izany karazan'olona izany mety toerana misy ianao amin'izao fotoana izao, tsy vahaolana izany. Satria vao mainka hampiditra olana vaovao indray eo amin'ny fisainanao, eo amin'ny fahasalamanao, eo amin'ny fifandraisanao amin'ny hafa. Ny karazan'olona tahaka izany ihany koa dia mety tsy ekeny ilay ratra fa tanterahany eo amin'ny fiainany ilay zavatra nandratra azy. Ataony lasa fahazarana indray izany ny fiainana ilay toe-javatra, ohatra hoe zazavavy anankiray, ohatra na zazalahy anankiray, ohatra tratran'ny herisetra ara-pananahana dia tsisy ny aino izy, tsisy mba nampahery izy, dia inona ny zavatra ataony? Lasa izy lasa tovavy sanatria, lasa hivarotena. Lasa mahafinaritra azy ny miaraka amin'ny vadin'olona. Lasa mahafinaritra azy ny mitady volana eman'olona amin'ny alalan'ny resaka firaisana ara-nofo ohatrany. Lasa fahazarana ilay izy dia nefa tsy tsapany fa fahampitehana ihany koa izany zavatra izany. Fitotonganana any amin'ny ratsy indrindra izany zavatra izany. Ary ny olona tafiditra ao anatin'izay hoe manana ratra nefa tsisy miaino izay dia miezaka maneho amin'ny fihetsika hafa izy mba hitenenany amin'ny manodidina anazy hoe ity izany mba jereo. Mety amin'ny fitafiny izany, mety amin'ny fiteniny izany, amin'ny fiakanjony izany, amin'ny fomba fanehoany hevitra izany. Izany zavatra rehetrarehetra izany dia misy eo amin'ny tontolo iainantsika daholo amin'ny fiarahamonina misy antsika. Ka mila isika mangataka ny fanahy masina hanokatra ny mason'ny saintsika satria mila vonjy ireo zanakitsika ireo. Mila vonjy ny vadinao, mila vonjy ny ray-tapo aminao, ny fianakavianao, fiarahamonina misy anao. Tadidio fa ny olona ao anatin'ireny trangan-javatra ireny izany hoe tratran'ny ratram-piainana dia mety ao anatiny ao ihany ilay vahaolana hampahomby anazy eo amin'ny fiainana. Fa mila hiainona fotsiny izy. Mila hiainona izy hamoaka ny ratra ao anatiny. Mety mandany fotoana izany mety tsy tonga dia hiresaka ilay olona fa izao mila anao izy hiaino azy. Na zany izay lalana anankiray, na zany izay mety ho lasa olona tsy mahita ny lalako mba hanatanteraka izy ka mila anao hanampy azy. Matoa nataon'Andriamanitra hoe misy ny alina dia misy ny atoandro. Dia tahaka izay ihany koa ny fiainantsika. Tsy hijanona ao anatin'ny maizina foana ny tian'Andriamanitra hiainantsika. Araka ilay fanoharana efa atao foana hoe ao anatin'ny 820 ora adiny 9 ihany ny maizina. Ao anatin'ny 420 ora dia adiny 9 ihany ny maizina. Fa ao anatin'ny ora sisa dia mazava dikan'izay misy zavatra tian'Andriamanitra ho hitanao fa tsy hiainanao foana ao anatin'ny ratra-po, ihany ao anatin'ny fahamazinana izao fiainana izao. Misy firaisapo sy
fahafahana mitaraina ao anatin'ny toerana azahoana fialofana sy fiarovana. Rehefa mahatsiaro zany ny olona anankiray fa misy miaino izy, dia izao lasa mitsiry ao anatin'izay vondrona miaino azy izay ny firaisapo sy ny fahafahana afaka hampivelatra anazy eo amin'ny fiainana. Manampy ny olona tsapa fa voaro fa tahaka afaka izara ny tantarany ny fananana mpiaino vonona anampy. Ianao manomboka miaino azy io izany dia mampitsiry fanantenana ao anatiny. Singa iray hoenty mamorona toerana atsapana ho voaharo ny fahaizana miazona ny tsiambaratelo. Fa raha vao ianao no ny tantara ny tsiambaratelo ny olona anankiray dia tadidio fa ianao no nanapaka ny fifandraisana teo amin'ilay olona. Ary tsy ny fifandraisana ihany fa izao hamodika anao ihany koa izay tsy fitananao ny tsiambaratelo izay ary hanomboka hisy eo aminao ihany indray ny ratra satria vokatry ny tsy fitazomanao ny tsiambaratelo dia miteraka ratra ao anatinao izany zavatra izany. Ny tokony ananantsika zany dia izao io fahaiza-miaino io dia izao mila manana fahaizana miaino isika ary mitana izany ho tsiambaratelo. Mila miaino tsy ampitsaratsarana isika. Rehefa manoloana olona anankiray dia aza atao mihitsy hoe efa fantatro indray fa zao no teneninao. Amin'ny alalan'ny fihetsika isika, amin'ny vava isika mety tsy miteny an'izany, fa amin'ny fihetsika asehontsika tonga dia maneho be isika hoe zao indray zao no teneniny eo raha vao miteny eo. Zany fihetsika tokony tsy aseho mihitsy eo anatrehan'ny olona anankiray manana ratra. Ny hoe mahay miaino zany dia midika ho falianana marina sy faniriana hanampy azy. Ary aoka izay tian'ilay olona manana ratra tenenina no henoinao fa tsy izay tianao henoina no henoinao. Ao anatin'izay ihany koa dia rehefa miresaka ilay olona, mitantara ilay olona, izay ilay hoe nahatonga an'ilay resaka tamin'ny fakomaly ilay hoe mila manana fotoana isika rehefa mipetraka amin'ny toeran'ny olona miaino io. Miaino olona manana ratra. Miaino tsy manapaka ny tian'ilay mpitantara ambara. Satria misy zavatra misavorivory be ao an-tsainy ao. Dia ny famoahany an'izay no mahatonga anazy hisintona an'ilay zavatra mikorontana ao an-tsainy ao. Dia ianao zany no tokony ataonao dia mandamina ny zavatra ao an-tsainy. Tahaka an'ity sary izay aseho eto ity, misy kofehy mikorontana be dia be ao amin'ilay olona anankiray fitratrany ratra. Dia ny ataonao zany dia ny mandamina an'ilay kofehy mikorontana mba ahatonga an'ilay kofehy ampiasaina amin'ny tokony ho izy. Jereo tsara fa ny olona anankiray tratrany ratra rehefa miresaka izy dia raha tena miaino ianao dia izao misy lesona azo tsoahana ngeza be amin'ny zavatra izay resahany eo. Mila ilainao zany no maneho falianana aminazy ihany koa, tsy ny sofina ihany no miaino fa ny maso ihany koa dia miaino. Ny fiainonao azy amin'ny alalan'ny fomba fijerenao anazy, mety amin'ny alalan'ny fihetsika ataonao ihany koa dia tena manampy an'ilay olona izay ao anatin'ny ratra. Mila mahay miaino zany sika afaka mamantatra ny hafatra ampitaina ao ambadiky n'ilay teny teneniny. Mety miteny izy fa izy miteny io misy zavatra mbola tsy sahany avoaka ao. Dia amin'ny alalan'iny teny teneniny iny ianao zany dia ho hainao hoe zao no tena tian'ity olona ity hatongavana. Dia miverina indray amin'ilay teny izay voalaza tao amin'ny salamo hoe hanome saina anao sy hampianatra anao izay lalaka alehanao ao. Rehefa tafaray amin'ilay raitsotoa izay izy no mahalala ny Tsipria hampiainana ny tamin'ny lasa ny ankehitriny ary no avy, ka tafaray aminy ianao alohan'ny fampiresahanao amin'ny olona anankiray izay manana ratra
dia izao izy no anampy anao ny fanahy no anampy anao alairay tsy toa no anampy anao mba hahafahanao mahafantatra ny tena tokony anampianao an'iny olona anankiray iny. Ary ao anatin'izay dia tokony hanana fahaiza miaino isika mba hahafahantsika tsy tsaratsara ilay tantaran'ilay olona, tsy hanapaka ny tantaran'ilay olona, fa izao koa ahiteny hanampy anazy isika amin'ny alalan'ny fitantarany an'izay trangan-javatra izay. Izao ny voalazany teny eto hoe midika ho fiainoana tsy ampitsaratsarana ny tantaranao manokana izany hoe miaino ny fitantarany fa tsy manapaka izany amin'ny fitantaranao ny tantaranao manokana. Tsy mifosafosa, tsy famadihana ny fitokisan'ilay olona ny zaran'ny tantara taminao. Be dia be ny zavatra mbola mila ianarana ao anatin'ity hoe vondrona ny miaino ny olona tratran'ny herisetra ity. Ka ao anatin'izay, ho an'ireo olona izay manontany mahakasika izany, dia izao betsaka ny zavatra mety miseho any anivon'ny fiarahamonina misy antsika any. Ho anao izay ao anatin'ny ratra ankehitriny dia mandrisika anao fomba anankiray ahafahana manampy anao dia ny famakianao ny Baiboly izany. Ity ny lakile ny zavatra rehetra azahoanao fampaherezana eo anatrehany toe-javatra izay atrehanao. Be dia be ny boky izay mety afaka manampy anao, fa ity no atao vilaram-pahamehana fa ho hitanao ny lakile ny fahombiazana izay ho atoron'Andriamanitra anao eo amin'ny toe-javatra izay atrehanao. Tsy irery ianao fa eo Jesosy vonona hampitrakanao, hampahery anao izy ary hampandresy anao. Ho antsika ihany koa izay vonona ny hanampy ny olona tratran'ny ratram-piainana, dia izao be dia be ny boky azontsika trandrahana hanampy antsika amin'izany zavatra izany. Tahaka ny hoe vivez communiquer, vivez sans stress, santé par les aliments, bien-être au féminin, karazany fotsiny ihany ireo. Fa ireo zany dia anisan'ny boky azo trandrahana fa antsika manampy ny vehivavy eo anivon'ny fiarahamonina izay misy antsika. Tsy fanampiana vava fotsiny, resaka fotsiny izany ny atao, fa eo ihany koa ny fanampiana eo amin'ny fitazam-batana, eo amin'ny sakafo izay hohanina. Misy fiantraikany daholo mantsy izany rehetrarehetra izany eo amin'ny fiasan'ny selan'ny ati-dohantsika. Ka ny tompony hanampy antsika, hampahery antsika ary ho heninao mipitsika ny fanahy mitarika anao amin'ny lalana fahombiazana izay tiany Tompo izorako sy izoranao. Amen. Hiaraka hivavaka isika. Jehovah Tomponay masina tsara fo indrindra any an-danitro, midera sy mankalaza ny anaranao ary manome voninahitra anao amin'ny fiarahana izay natao teto androany. Hitanao ny zavatra miatrika eo amin'ny fiainanay amin'izao fotoana izao. Mpamonjy ity vonjeo izahay, afaho izahay, ary aoka ianao hidrantsehatra eo amin'ny fiainanay mba hahafantaranay ny lalan'ny fahombiazana izay voasoritinao ka tonga anay ho vita fihavanana aminao. Ampianaro izay andinika ny soratra masina mba ahitanay ny vahaolana mahomby maharitra avy aminao mpamonjy malala. Ary ny olona izay irahanao hanampy andreo rehetra izay tratran'ny ratram-piainana dia ny fanahinao anie no hitoetra ao anatin'ny tsirairay avy ka iseho ny voninahitra ao. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatahana sy ny vavaka izany. Amen.